Anà zegny taliataliahy fô raha ataonà zegny tsy mbô tegna le doko aminazy io, za igny mbô tia hahazo zaza ankoatran'ny zanak'antsika io e. Ino moa k'efa zanak'antsika itambarantsika? Tagny ampisa zaho. Ame avy eto bôka vôla zegny vidianako talia o. Tsy titeraka koa aho. Tsy teraka fa miagna manko le mandeha. Ah miagna tonga aloha fô. Vao miteraka avy akeo tsika za tsy maintsy tegna le viavy eky e, tsy raha jangoran-dalàna. Ia sérieux. Afangy e. Antsôvy ingahy. Afangy. Ano edy anao. Mbô malakilaky ko mbô sain'olo. Ino ka ataon'ny zanakana zaha? Aia. Fa misy ino Babin? Ah, ah, na sain'ny mamana zay mandeha mividy talia zay. Mandeha zay. Mividy talia zay. Nareo boka ndreo tsy mividy talia nareo fogna amin'ny raha ndreo tsy mividy. Nda midi bôka to. Ah, vidy ihany. Lasa reko vidy raha tsy omenareo zaho. Malakilaky e. Ah, na tsy amiagny izy fa mamana fô ah. Mamana tompony fa tsy anao. Vidy ihany fô ah. Ia, efa ndeha vidigna edy. Zegny efa lasa ragny fa za ndeha akamo rô ndeha zaza lakorotsika io. Ia, Pasto. Misy zany perruque zegny aminareo? Ia, misy 15 000 paquet raiky. Mety ya. Lafo be ty an. Karakory ba? Ah, ino moa raha ataonao valy? Nasana mahay nividy raha ty boka za e. Eh, ya, analala be karaha se nividy tô. Izy ty marô io, tiako raha manjary hoany, biscuit koa izy ty. Ino marô mampimoy inga amin'ny raha karaha an'zay. Biscuit mama hely zegny izy io. Ya, ny mama hely izy ty. Mizaha tsara na mihena amin'ny raha ty fa izy fô amin'ny raha io. Anao raha ialako e, raha sao de fitiana izy amin'ny ty ka ty fa ilaina ndraiky raha ty. Karaha vao tsy tiako. Aiza mama ty? Ha? Aiza mama ty? Tsy an-tragno akagny izy. Tsy haiko fa azo raha ty. Za mbola midôla balance za e, hitanao. Fô hitan'ny papa bôka ny ay mama hely de ratsy fagnahy. Tsy ratsy fagnahy izy fa hitanao zegny raha ilainy tsy maintsy aniagna anazy. Izy bôka ny izy magnano ty raha io de izy fogna amin'ny raha io zay tsy amy any raha io. Amy anazy fa izy ampihinana izy iny tsy anao. De za ko moa ty hinagna raha magnano ty de isam-bolagna zay de izy fogna mividy raha io. Ka izy na mily isam-bolagna fa tsy Za anah zany e. mpividy fa tsy mbô homagna amin'ny raha tsy haiko aby tsiron'ny raha io koa na mamy na mafaiky raha io. Taliagna raha zegny fa tsy raha Fa hohanin'ny iako lalahy fa hitako karaha saotra anareo am'jay karaha fa io. biscuit raha matomboka be karaha Zegny io raha anie io de problème tsy nareo amy magnano ihany. karaha an'io. Ah. De za zany tsy homagna amin'izy ty. Io tsy azo hohanina zegny. Karakôry izy matetiky mandeha magnasa mividy fa raha io tsy mety tsara. Mamana foa zegny e tompony izy isam-bolagna. Papa rô magnanjegny fô. Tsy hainà le raha izy dikan'izy Io koa rô papa ndraiky eto fa mivolagna raha papa antegna. Tsao ny raha fo fitiavan'ny mama. Tsy hainà dikan'izy. Mamana ny tongony io fa tsy hainà. Zegny izy. Ary raha mamana e! Avy ato ady anao. Fa mikoragna Ah, eh. fo ny mama io. Oh ia. I mamana fa avy io. Ino fagnantsonantso toy? Za teto mbôla midôla za io baka. Ino mampimontsimontsy ny vao? Nareo mahita nareo tsy amenareo fogna amin'ny raha. Anà ny tongony io. Mampimontsimontsy ananjy amin'ny raha. Talia io fa tsy biscuit zay ataony efa biscuit ndraiky raha io talia na mandeha mividy. Ary ino ndraiky midolavina balançoire be lalahy be karaha anao io. Izy no voatery zaza madiniky fô Fa tsy midôla io. vôla rehefa misy ka le balançoire ndraiky raha dolavina. Leran'ny za antitra edy za midôla. Mbô raha hafa dolavina tsy raha balançoire. Ino raha dolavina? Raha maro be raha dolavina ka le. Ino raha dolaviko maro be? Ndeha za e. Dôla vodim-biavy vao? Za i dôla foa, dôla za. Ia mandiana, za i dôla foa. Bonsoir Mkale. Balance anah, balance anah.